Assalamu alaikum wa rahmatullah. Koezy ho anareo ray aman-dreny, olobe nitaiza nahabe. Kiaka maraindraigny hira zay isak'olo mandeha mitsabo anany. Zay baka am-baibonay eto. Baibonay eto fôtony zay miasa ho an'ny vahoaka, zay tsy mila karama karaha reo. Reo bôka miasa ho an'ny vahoaka mila karama, fa zay tsy mila karama fa zay miasa ho an'ny vahoaka karaha zay e. Tsy lava nefa ny maromaro raha koragnetsika niany, ankapobeny mazava ho azy, faritra avaratra tsy adigna, tany niaviagna, tany nahabe, kakazo vanon-kilakagna ô rô zegny tany nandriany tsara. Atombokotsika baka Ambaribe. Ny toe-draharaha nisy tamin'ny week-end iny t'Ambariobe mampalahelo ary mampahonena. Antsika vahoakan'Ambariobe, antsika koa mbola tsisy jery manomboko eto volaniko, miala tsiny miala vondro. Zegny tsy tia mamaleo za. Eto tsisy olo tampenam-bava, bôkô rô tsisy droit manampin'olo vava, ndre rô tsy tampenan'olo vava de rô nampin'olo vava, ino raha tiako volagniny Ambaribe? Fa haintsika fô olo foagna rô io, ary tsy rô Ambariobe zaraiky, tsy ry Tsilanipanihy ndraiky Loup-garou, irô jiaby magnerana Madagasikara, rango am président ndrô, co-président ndrô Ravatomanga, Ntsay Christian statut, président sénat, président ny assemblée nationale, pourri, rô jiaby fa pourri, azonareo? Ny tsy agnarisika amy lalagna fo tsy ataondreo fa reo io koa fa foagna e. Raha nandalo t'Ambariobe tamy week-end, fa natao plan fagnarahagna eraky ny Madagasikara hoe mifandamy koa misy tany tianareo agnanaovagna propagande. Ha! Tsy naharigny tamin-dry henjagna le raha, tsy dignindreo baka. Reo io koa nidrakatra anaty vilagny e, ko orange, tgv, canard, batard, salopard reto, reo io fa drakatra anaty vilagny fa miady fahignana. Izy volaniko aminareo zegny, ny tsy agnary siky tetezagna lalabe fo tsy ataondreo fa reo koa fa mipalapala e. Fa nandamigny na hiezaka ben'ny tanàna am-perinasa vita zarga isaorako anao zandry lahy aa! Olo zatra barofo, baribô mabôto non tsy narigny amindreo. Reo fa misy une semaine avant tamin'ny herignandro igny nivolagna fa le 23 reo hagnano carnaval-ndreo. Bon. Nandany niezaka zegny mairie ny Ambariobe, bon anareo hagnano carnaval nareo le 23, acceptegna, ni acceptegna. Salam alaikum Yasmine. Nino raha nandalo? Koa reo fa niekegna fa reo magnano carnaval ndreo le 23, Teo boka reo nivangoen'i Donaka sao tsy fisian'ny jerindreo adignandreo fa tam 23 igny anie festival de Marikintagna eo reo vao taitra nefany candidat ambadiky tato au de nisy nangataka tam maire hoe bon le 24 zay hagnano ajamanjary tsy lany panier. Anao François volaniko zegny tsy lany mpanihy, porofa katakata. Ampodiko aminao volagna am président nareo. Io place malalaka Jamanjary io tsy ny babanao wala tsy ny mamanao. Zay mahazo magnano zay raha tianay atao io. Io tanin'ny vahoaka, io malalaka tanin'ny sirama. Fa io tsy ny babanao wala tsy ny mamanao François ndraiky loup-garou andeha agnanaovanareo barofo ndraiky barbeau bandinareo, miala tsiny e! Raha ny tegna izy programme io place devant la banane à Jamanjary io tokony atao parking ny Jamanjary. Non, iny raha nandalo izy koa za any maro kintana tamy le 23 festival deuxième édition, tsy ahazo olo baka izy. Non. Nandefa olo izy ary andeha hagnano morenga amy place io fa anareo tsy mahazo midriky eto. François, io many babanao sa io ny dadilahinao ao ny mamanao, hoy izy président nareo igny, ampodiko aminareo anie volagna président nareo. Fanasiagna fandaminagna, hainao dikan'ny fandaminagna zay sa tsy hainao? François zegny, katakataporofaka. Nidirandreo malo zandreo Donis. Be edy anao io François fa jerinao zalahy foagna e. Volovolo baka fa izy fa volovolo zegny. Magnaraka jerin'ny le foagna, le foagna koa agnarany. Navian'ny malo. Hay. Zo anareo tsy mandiniky, normal za mivola aminareo vahoaka matetiky eto. Reo olo reto drakatra agnaty vilagny reo zao fa miadan-tragno parce que président ndreo tsy mandiniky, reo koa olo miaraka amy président ndreo minôno tsy mandiniky, reo amizay mila hoa. Olo fa zatra fanjakan'ny baribô, maboto, jolamboto, batara koa fitondragnan'ny Rajoelina ty. Zegny raha nisy tambario be tao tamy weekend. Io ma lakoron'ny babanao? Ndre place misy place la banane io lakoron'ny sirama tsao tsy hainao. Zay vahoaka afaka magnadoso anao io. Sirama ne ny havanay, sirama ny dadilahinay, ny babanay niasa teo. Fa anao baka tagny. Tapefandriagna nord tagny. Nisy tany nandesinao baka tagny, lanja tany za fa za agnapetraka taninakahy Ambariho be eto. Bande enfoiré. Karaha e. Zegny raha fisaignana anareo vola fa andeha hitondra vahoaka any Ambariho be zay tsy mila andesinareo. Abokeo zay fa tsy mila anareo. Ambarako anareo zegny. Zay Ambariho be zay fa tsy mila anareo. Anareo fa regninay. Bôkô anareo fa nagnano vava. Nareo tsy maintsy hangalatra ary hangalatra azahoanay io mandresy araiky. Eto antsika fampizaba. Nareo jiolahy kondro fa zay jiolahy tompon-tany. Azovy ny mahery zay tompon-tany fa nareo vahiny niditra eo. Io ne problème reo mpitondra reto, reo vahiny bakagny mifindra moniny. Agnaranareo zao ne clandestin. Clandestin nareo jiaby io na i Jacky igny niala baka Diego izy mibalabala sambava agny magnano bivava. Za bôkô boka mihinanao Jacky, biafa tsara be sofinao enfoiré ty. Reo avy eo reo magnano reo tompony nosy be. Oh nino. Hey, zay mbola velogno. Taranaka anay mbo avy. Tsy anareo tompony Ambariho be. Anareo zao karaha reo clandestin nilefa baka Mali rebaka Tanosy Ranja igny. Karaha reo gasy nilefa Mayotte regny. Vous êtes des clandestins. Sans papier. Zegny vahoakan'Ambariho be volaniko aminareo isan'andro, mandiniha. Za bôka magnambara matetika anareo vahoakan'Ambariho be, ary io ambarako vahoaka Madagasikara jiaby, mandiniha. Hitanareo io fizaragna raha ataondreo io. Afa voaody fa voahozogno baka moasondreo africain la roe sud africain ndraiky senegalais io nampidirindreo Madagascar io raha jiaby zarizaraindreo a Madagascar io baka nareo vao nihitima aza mangala anareo koa mangala Sasa amy raha maloto afaka ahodindreo bôkô nareo manaseza amy raha madio fa nareo ataondreo zaraigna aty zaraigna anareo bôkô hitanareo agnomby e mamono agnomby e ty ary ampinanigny anareo io aombiny haramo. Aombony môtro be izy ampinandroanareo io fa voa hitima fa voaozogno anareo baka anareo voany maso be tsy mahita amindreo aza mihinagna raha koa fa baka amy tagnandreo vahoaka malagasy raha zay ambarako anareo sanandra. Rô io mambaranareo olo manjary rô io fa ela nivolaniko anareo teto rô tgv, irka, IRD, tsy haiko mapar, tsy haiko salopard, canard, batard reo, rô io setoany mahamay mason-toko mohitsy. Olo zatra mangalatra anie mpangalatra ary zatra miaraka amin'ny mpangalatra mpangalatra miaraka amin'ny barbô mabôty mabôty barbô. Fa ela nialanay tamin'ny vy lava teo. Zahay aty agnisan'ny nipetraka tamin'ny vy lava tamin'ny Bariobe teo fa zahay tsy nagnano jery karaha anareo. Zahay tsy namely tegna tamin'ny angôvon'ny vahoaka. Fa zay namely tegna tamin'ny angôvonay Tompo. Anareo anie, anareo koa tsy velogno koa tsy angôvonay vahoaka e. Ngôvonay vahoaka anie magnefa anareo io porofaka katakata la banane e. Hum. Volanay vahoaka mampiaigna anareo io. Anareo ma mahavelon-tegna. Koa anareo député nanomboka 2009 jusqu'à niana marekiama anareo tsy mahavelon-tegna. Même président nareo io tsy mahavelon-tegna koa tsy nangalatra. Nandafo harem-pirenena jiaby Madagascar io jusqu'à amy rafozan-dahiny aby. Ty ma fitondragna manjary hozy aminareo. Vahoaka malagasy volaniko zegny. Tsy vahoakan'Ambaribe za raiky. Atsika koa fa tsy moandro ny volagna. Ataova velon-tegnatsika. Rô koa andrasa raha, banjary ro aza jiregna aza tandrignesagna. Aza magnatogno foeky. Banjary eo rô. Fa nareo magnatogno. Maka masigna hodin'ny moasondroana avy à Madagasikara io. Tsy ary nisy olon tagnatin'ny 65 ans fitondragna jiaby nandimby teo ke faty tsy hita, oh very faty, maso tsy hita, lela tsy hita, ndraiky imbiagna nisy raha karaha zay. Mbô idirako baka eo ankapobeny ino dikan'ny raha jiaby volaniko zay. Mbola ambario be tsika. Olo managna vina na hoe managna projet hitondra tanàna zegny fidiana fa tsy olo mandeha magnasasa olo reto. Reo jiaby mira ho zany du nord au sud de l'est au ouest miragna jiaby meme Tananarivo. Reo jiaby mihiragna, reo zao anie drakatra agnaty vilagny e, tsy président ndreo mitondra reo, tsy premier ministre ndreo statut, tsy Mamy Ravatomanga mitsetry Dracula ny Madagascar, les sénateurs, les gouvernements, les députés, jusqu'en planton président fokontany. Ce sont des bâtards. Allo hitandrignesantsika hely tsy lava atsika mba rio be aza adigna ny lôso mba hitsinjovantsika ny hoavy. Ny vahiny navy nomaly tsy mahay azovy amba Victor. Za teto fa nanopitopy taminareo hoe tsy vahiny. Tsy vita nisy tompon-tany fa zafin'ny tany karaha za koa. Zany lehilahy Amba Victor, lehilahy mahitsy agnabo managna ny maha izy azy, mitsangagna mahitsy. I tseniky nikatramo vahoaka, i tseniky nandafy tany tamin'ny vahiny, i tseniky nandafy tamin'ny tany, nandafy tany meme tamin'ny gasy karaha izy. Niaro ary nitsangagna mandrakariva izy rehefa misy fiadivagna tany Anosibe ao alain'ny vahiny. Aleo tandrignesantsika azovy marina moa zegny lehilahy Amba Victor zegny. Maro ny tsy mahay, maro koa manontany mahakasiky kandida Amba Victor. Ito ambara amintsika ho haintsika jiaby, ny tsy haiko navy tafarafara moa zegny, ny vahiny izay vao avy tsy mahay azo voamarigny ma Hamba Victor. I Amba Victor teraka tamin'ny le 28 janvier 1962 tao Jamanjary Nosy Be. Agnaran'ny endriny Tombosoa na koa reniny mbola ny mahazatra antsika. Fiavian-reniny io amin'ny faritry Bifotaka, Bilamandy, Andraibo ary ary Sakatia. Zegny zegny momba ny endriny na mamany. Agnaran'ny babany Ambahiny Pierre. Olo baka eo koa babany io. Fiavian'ny babany Ankatoko ndraiky Marikindro eto amintsika Nosy Be. I Amba Victor nianatra tao amin'ny Ecole Sainte Marie izay kahiny maro e koa l'Ecole Frère. Tao izy nianatra tamin'ny classe primaire jusqu'à izy nahazo BEPC nazy. Nanohy fianarana koa izy tamin'ny Ecole Normale tany Antalaha. Tany izy nahazo bac anazy. Tsy nijanogno teo fo fa mbola nanohy koa izy fianaragna nataony tagny amin'ny Ecole Nationale tagny Antananarivo, Ecole mahakasiky ny fampianaragna zay. Zegny zegny momba ny fianaragna nataony sy olobe nagnily izy. Izy koa tsarovy ny tany nipoirany, tsy olobe nagnily izy, tsisy olo hafa izy fa tegna kahiny hoe zanatany na koa zafintany. Ino aby ma raha nisahagniny tamin'ny andran'ny piainany jusque izy koa mikoragna jeudi? Ino aby ma raha nataony am fôtony misy fanontaniagna ino ma raha nataony Amba Victor tamintsika Tanosy Be ho an'izay tsy mahay mbô mihonoko mbô magnontany ke tsara fariparitigna amintsika raha zegny mba ahaizantsika ny marigny. Nanomboka tamin'ny 2000 jusqu'à 2004 ma mandalo olo faragna adjoint ny maire teto izy tamin'ny andran'ny maire Tompolahy Tsarajory Etienne zegny. Tamin'izegny andra zegny, nandiniky reo mirahalahy, ino ma raha ataontsika ampandrosoana ty commune misy antsika ty. Maromaro amizay reo nikondoha, misy ny mbola eto, misy ny fa tsô, ohatra ataon'ry Yvon Day, directeur ny pêcherie tary, ohatra ataon'i Alain Razafindralambo, maromaro reo nikondoha nizaha fomba ampivoarana ity commune-tsika ty, fôtony Nosy Be managna vocation touristique. Nametrapetraka ny manam-pahaizana tao, namelabelatra ny namelabelatra tao, nahavitana nagnapetraka boky atao hoe PCD. Io PCD io, maromaro ny raha voalahatra agnatin'izy io tao. Io ôhatra, ny adduction d'eau potable, izany hoe fampidirana rano madio azo igahiny amintsika Lapointe eto na Hellville zegny, baka agny Amparibe mandeha amintsika aty Hellville. Misy ny lalagna volovolainy tamizegny, lalagna Dogohely mandeha Dar Salam. Misy lalagna novolovolaigny napetraka tamizegny baka Hellville mandeha Marodoka. Misy ny fiminiagna amboaragna port amintsika Hellville eto ary koa port agny Ankifiny. Misy koa ny lalagna tafiditra agnatin'ny PS, PCD io fô, lalagna Ankifiny mandeha jusqu'à Ambalavelogno. Zegny zegny ny zakan'ny volovolaigny. Izy koa fa voavolavola le raha, miminy amin'ny miminy amizay reo hoe azovy hafaka hagnampy antsika ara-bola fa ze raha ilaigny boka vola amin'ny fitantagnana commune araiky. Tamin'ny farany tapa-kevitry reo fa hikaiky bailleur de fonds hagnamia vola handesiny hagnatanterahagna raha jiaby voafaritry ny PCD ty. Tamin'ny le 25 avril 2003 no nisian'ny fivoriagna tao amin'ny Hotel de la Mer nandrosoana io Plan Communal de Développement na ny PCD, i Amba Victor no ni-exposer i raha zay tamin'ny fivoriagna tao Hotel de la Mer zay, ho an'izay mihongo, zay tsy mahatsiaro mba ampangalaigny honogno. I Amba Victor no nagnano exposé namelabelatra tagnilan'ny bailleur tao hoe zao ny raha tadiavinay, zao ny antony, zao raha tadiavinay, zao ny dikany, zao raha tadiavinay fa zao ilainay. Nifandresy lahatra tao reo tamin'ny fivoriana tamin'ny le 25 avril 2003 io, nanampony tamin'ny 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, une heure et demie Mahajanga vao nifehy ny koragna teo amizay nanapa-kevitry ny bailleur de fonds tamizegny fa ekeny ny siniavindreo le PCD zay loharano nahitantsika io PIC io, io pôle intégré de croissance. Teo zegny niboahan'ny projet io teto amintsika eto Nosy Be, ary tsy tiantsika fotoana azy fa misy ny havana sasany nahazo izy fa tsôntsoko. Grâce aux vazaha ny fandrafetagna io PCD io teto amintsika, io izy niandohan'ny fiasan'ny PIC niaraka tamintsika teto Nosy Be, fotony za mahatoky fa PIC un efa vita, PIC deux karakaraha zegny koa ary vetentsika amin'ny PIC trois. Igny izy mikasiky ny asa zay kolontsainy fa maventy vitany Amba Victor teto amintsika. Tsy zegny fo izy fa mbola maromaro amizegny ny raha nataony fa zegny anisan'ny raha reto maventy. Izy koa misy ny tia rehareha fa afaka miara-miasa amin'ny bailleur, koa misy ny tia volana fa mahay miasa amin'ny bailleur, ny fahita maso. Hazo tsapain-tanana ny asa nivolovolain-dry Amba Victor niaraka tamin-dry Tompokolahy Etienne Tsarajoro tamin'ny fotoagna zegny fa zy moa lavidavitra dia 2000 à 2004 izy koa atao kajy tsotsotra donc efa 20 taogno loso zay. Eo misy namagna zay refa mpagnaboaka vaovao eo mba mangala hono aleva hono efa maro ny tsy nahazo hono fotony fa 20 taogno nandalo raha zay. Agnisan'ny asa maventy zegny, agnisan'ny fagnatsaragna commune zegny, fa misy koa taony efa 20 taogno mahery zegny, efa maro koa ny raha niôva, efa tsy contexte zay nisy tam'ze fotoagna zegny no contexte iaignantsika zao ty. Manohy koragna foza mikasiky ny asa nataon'i Monsieur Amba Victor. Izy koa ma Nosy betsika ty tian'olo, Nosy betsika ty mamin'olo, Nosy betsika ty tsiriritin'olo, Nosy betsika ty tian'olo maro. Tsy tahapaka ny olo mandeha findra amintsika ty mitady fanagna, ke hita fa hely loatra. Izy koa périphérique ny Elvy fo zahana kay mieritreritra reo hagnitatra tanàna e! Hitaritsika tanàna aia place mbola malalaka za zahana ny dinihiny fa ary am place tragno manogny no place hita fa mety hagnitaragna ty tanàna ty kanefa tsy nagniky mora ny tompony nisy ady ny fanaovany commune ndraiky tompoko lahy Riaz Barday tamizay fotoagna zay mikasiky io fanitarana tanàna io amin'ny eritreretina aloha fa ary an-trano manono no tokony hanaovana izy. Andeha ny ady, ady amin'ny fanjakana, ady amin'ny tribonaly. I Amba Victor anisan'ny niaro izay fanitarana tanàna izay tao amin'ny tribonaly. Izy anisan'ny nitsangana tary ka tamin'ny farany nandresy fo ny commune. Toa izay no nahavitana nanitsaka tanàna amin'ny faritry misy iny bazary Tsaramanongo iny. Toa koa ny nieritreretan'ny commune fa tokony hanilana bazary hafa koa ho fagnampin'ireo efa misy tambany taty, ohatra misy antsika bazary be, misy antsika bazary kely Andavotoko, atao bazary koa amin'ny faritry Antragnomanony ary. Mbola la commune teto fo nagnano ny appel d'offre ary ny olo entrepreneur teto fo no nagnamboatra bazary Antragnomanony re. Ke zegny tsy mahay mbola nihono fa izy mahita maso fa misy bazary marigny ary Antragnomanony. Zay mbola tsy tia lala magnaratsy mivolagna fa tsisy raha nataony i Amba Victor io teto Nosy Be fa ôhatra tazagny hita maso hita pirenena iry bazary Antragnomanony mbola Amba Victor tamin'ny adjoint maire no namolavola nahavitana re. Mbola mieritreritra koa izy hanohy asa maromaro noho ny fahitana zava-misy eto amintsika koa fa maro koa raha niova, maro koa raha mandalo ka izy mbola nimenimeny hilatsaka hanatsara amin'ny metimety ny fiainam-bahoaka agnatin'ity commune urbaine ity. Ya! Isaoragna ny namagna nagnampita izay vaovao mahafinaritra. Zegny ny atao hoe propagande, zegny ny atao hoe mandresy lahatra olo. Ry tgv isany. Zegny ny mitsinjo vahoaka fa tsy anareo ry katakata tsy lany mpagnila François tsy haiko nino ry loup-garou tsy haiko ry Saida tsy haiko ry kala mandafy tanànan'i Nosy Be io ne volako amintsika vahoaka tompon-tany zanatany ary zafin'ny tany Nosy Be normal reo mandafy Nosy Be io tsy raha tanin'ny babandreo io tsy tanin'ny mamandreo alafindreo agny. Tsy tany agnitaragna tanàna tsisy Nosy Be fa ro mandafo. Ary reo mandafo magnodikodiny volam-bahoaka, mihina volam-bahoaka. Za vao nimoaly afako moaly za nahita publication zalahy amin'ny ino contribution oh magnentagna olo antao eto. Zay hetrany efa hetra koa tsy hitanay vokatry ny nataonay taloha. Contribution zegny amin'ny service des impôts. Aboa zay he volana vorona rô rango zay ino raha namboarin'ny impôt nay nifehinay ta Ambariobe. Fa tsy niany anao ndia hivolagna aminay Daoud Ntsay hoe ah iangaviagna antsika mba hagnefa hetra magnefa hetra n'ino zay ty magnetra an-tragnonay ao. Fa zay fa tsy hagnefa kajy zay magnefa tanàna tsy voamboatra lalagna tsy vita tsisy raha vita ndre magnadio bazary fa tsy vitanao. Taloha Ambariobe zegny kôfa haligny nifody bazary la voirie manasa bazary aroe io Ndavakotokony bazary kely ndraiky bazary be io izy volagniny zao kila teo igny fa telo zao bazary Anosibe io. Ndre mba manasa mamafa zo tsy ataonao. Nefa ny taloha nisy boriboriko ino ma mpitondra rano mpitatiky rano igny tamin'ny la voirie tao manasa bazary canal jusque igny l'escalier nomena miongana jiaby igny voasasa taloha. Zao n'ino raha ataonao. Teteko eo l'escalier ny mena mihonga amin'ny asa Adamalio tsy azo omboagna riba jiaby fa mantsy mahitso. Zegny anareo mivolagna ho asan'ny vahoaka. Lavoir teo nisy nandeha nalafonareo. Zegny anareo mitsinjo vahoaka. Ampidiana amin'ny vahoaka lavoir fa aza lafo amin'olo tianareo. Hein. Ho lekanareo magniditra tany non ry tsy foitry ry tsy mamboy baka Antananarivo any mitondra taratasy ah za tompony tany tany ta baka aia ma reo nitondra tany baka Antananarivo na avy eo ka ah ity taninay fa izy koa anao zanaka Nosy be zafiny Ambario be andeha hagnano tragno Ambohijabala andeha hagnano tragno anao Ampasindava ah avy baka ato Liong. Ndraiky trax tra ravagna tragno ny lany volanao na million million a seconde reo mandra zegny anareo mitsinjo vahoaka any Ambario be fitiavategna zegny fangorakaregna zegny magnano farafara mikôko fitondragna ty oza aminareo tsisy tany tsy tsakarendreo vola aty ary ino raha mandalo zao Madagascar. Faritany aroe nagnontaniako. Même à Majunga misy raha io. Ino raha ataondreo zao magnano recensement ny tragno zegny. Recensement ny tragno logique, normal. Fa ty ny grave, tsary nisy. Maro tanàna niteteziko au monde entier. Maro faritry hitako tam monde entier. Fa reto service des impots, contribution sy ny forongony reto voahiraka. Ino raha misy recensement ny tragno? Chambre ny tragnonao mila comptegna firy hagnifagna vola. Oh! Tragno fo comptegna fa tsy chambre. Io ma regninareo l'hotel Holiday Inn sa io regninareo Marlin Club? Ao firy chambre nareo fa zay mila chambre. Aza atao karaha zegny vahoaka ingahy. Aboaha! Ampiasà amy tanàna misy zay e vola ifehiny aminareo fa tsy alefanareo agny amy tsy mamboy agny. Ny any anao ndeha hivolagna aminay, oh entagnina antsika mba hi-participe agnefa hetra, ze hetra agnefa! Gnefa hetra gnefa hetra, jusqu'à amy téléphone-nay nde angalanareo hetra! Volanay nivanga téléphone io fa tsy babanareo wala tsy mamanareo. Vahoaka malagasy, aza kadalain-dreo tanky tsy hitanareo maso, voamboatra Madagascar sa tsy voamboatra? Miefogno Madagascar sa coulé? Aza magnefa hetra! Reo koa tsy faly amizegny mamalia. Ampagnifendreo hetra nareo bôkô vola tsy hita. Firy milliards et des milliards vola azonareo baka am fagnampiagna? Nandeha ia? N'ino raha nataonareo? Ino raha namboarinareo? Tsy môtro mandeha. Tsy rano mandeha, tsy lalagna vita. Korikorimpa kompakompa. Tipitopy amizay tô aminany. Anareo bôko mivola ah zegny hoe fidiana olo mahavita raha aminareo ry vahoaka. Koa Nosy Be io hitarigny tanàna, atsika tsy tokony hijaly. Fôtony tany sirama fa tsy tsaboagna fary, amesa vahoaka mahavita manangagna raha manangagna. Zay zanatany anie mahavita manangagna raha e, zay zafintany anie mahavita manangagna raha, fa zay k'aza poretigny, aza forcegna. Anareo fanjakagna fa tsy hagnano tokony merci azy eh merci nareo diaspora eh nagnano raha am tanananareo marigny fa zay poretinareo zay tsy hagnano zay mafoagna zay tsy raha gaga kara anareo wala zay tsy dada kara anareo ohatry mikoafy aza atao karaha zegny vahoaka zalah. Anareo mila vahoaka ao ty ary nino nefa ny vahoaka poretinareo karaha nino. Aza atao zegny zay zalahy. Jirama maty. Facture midangana pa. Eto za mamaly volagna anao Jack Balance, député Sambava sandoko igny. Anao nivolagna oh itsy Mikael olo fotsy fo namany ino ino magnontany anao za Jack Balance. Mamangy Norbert valia za anao koa lehilahy maro fa za bakeo magnaboely fiaignana anao tadio ko ahaizanao fa za mahay anao. Directeur ny jirama, DG ny jirama olon'ino? Jaune, vert, malandy. Zay aty koa ny manam-pahaizana momba ny électricité io e. Fa noho ny zay tsy hagnano noho ny jery foagnanareo tsy hagnanaovanay zo. Zay teto anefa nagnamenareo solution e. Ino tsy hivanganareo hagnafaranareo transfo élévateur plus ou moins lavitra anareo mampiasa gasoil. Non tsy zegny anareo mila mamelogno Ravatomanga, mila mamelogno Andry Rajoelina Ntsay Christian baka anareo amezandreo vola koa 50 50 iarahagna mihina, ministre baka laisse tomber, ministre ny energie aa igny antsoritin'i Rajoelina mbola miboridiny tais toi ta gueule assieds toi là petraka ke vahoaka malagasy za mitodika amintsika ambario be tandremo. Aza mitsamboky mpy. Basy ny nefandreo zay. Reo nefa toy ny ala, tsisy raha vitandreo, ke ny raha vitandreo nandeha nampidriky bajaj boko tsy voafehin-dreo bajaj, mamono olo amizay isan'andro. Tsy le bajaj miasa ny aliko fa tokony reglenareo nampidiranareo bajaj teo, non, brrrr nidriky. Amaragnako ambareo be. Fa ela za teto nivolagna anao directeur général ny APMF. Io zalah napetraka anao aminay Ambariho be eo io APMF nao io bado io directeur ny APMF ny Nosy be io il est nul ce mec za fa nivolagna teto DG ny APMF ingahy io voky vola ô. Fa i tsy magnano asanany. Nagnamia solution za teto directeur ny APMF todiako anao parce que ndre tsy gasy karaha za ry havagna ry namagna jirany mariny atsika eto naty Nosy Ranja regny olombelogno reo regny nampalahelo matoa reo nilefa baka amindreo tagny mafy raha mahazo reo amindreo agny mba nilefa karaha zegny atsika eo anie maro amitsika anie zaza gasy milefa e. Nino raha misy zegny nitatra moa tany lifasany agny tatra nagnino tsy gadraindreo agny rô non rô ampodindreo parce que haindreo rô misy tanindrazagna niaviandreo nino raha misy olo avy bakagny ampodigna le clandestin tatran'olo bakagny andeha ampidirinareo en prison angalanareo 7 millions par tete olo nino ma fanjakagna ty tsy polisy commissariat tsy gendarmerie brigade ny Nosy Be tsy tribunal agnisan'izay monsieur le procureur agnisan'ny tsy mamango aminay Nosy Be io andeha angalagna 7 millions par tête fa koa tsy zegny nareo chut aloazony 18 55 zegny raha misy aminay ao clandestin misy 30 mahery gasy angalagna vola mandeha tribunal za tsy ary naregny clandestin nandeha tribunal koa tsy anareo. Or anareo clandestin boaka an-tany misy anareo agny na avy amin'ny Ambaribe eo magnaratsy manjary tsara ny samborinay wala ny gadrainay. Misy atsera antsika vahoakan' Ambaribe. Andalo ela antsika à Diego. Bora anao fa deregle fa ela za nagnambaranao bora anao deregle raha roe fo volagnako anao niany ifa ampodiana anao koa lehilahy bora vola nalainao tamy siteny tam programme propagande presidentielle hoe hamezagna mpianatra ny université tagnany siteny nagnamenao izy ampodiana volan'olo na ameza reo mpianatra io volandreo en espèce za koa agnala baraka anao eto bora ambarako anao montant vola nameny siteny anao. Amaiza mpianatra reo volandreo fa tsy eto anao magnabe kibonao deregle eto bora. Olo koa fa nisy trace am lahara zegny tsy niany nandeha nikosoaly Allah akbar masallah ilallah Mohamad rasoullah fa matoa raha io mipetaka am laharanao io fa ela anao nanompo Zagnahary mavozoa ary managna hegnatra anao bora dereglage e. Faharoe, managna hegnatra anao fa navantan'ny vahoakan'i Diego zalahy. Zany efa nagnambara reto fitondragna reto fa nibongigny reo io fa mipalapala fagnarany fo magnano lamba. Tsy be tsy ny ely, tsy ny andesigny, tsy ny taritigny, miragna jiaby, tsy ny vavy, tsy ny lahy, tsy ny matoe, tsy ny jeune. Deregle oui zandry Laurent deregle io fa deregle fa foire anao tseniky terabka bourre reglage fa nisy corbiara taminay teo saviem Renault noir zay T'après an'igny mbola nisy hafa. Anao aza mivola ga anao navy any, anao nampiditra corbillard Diego, n'importe quoi, tsisy hegnatra, bora be vatagnanao fa jerinao zalahy hely. Azonao? Fitondragna ty ne be foagna antsirebiky migiko za aminarô. Ary izy hono agnatin'ny 4 mois izy nahavita nampidriky camion eto en plus alefanareo hono vahoakan'ny Antsiranana. Hainao Laurent, Joby adala agnarany. Tamizegny io place misy grand hotel io tô garage technique ny travaux publics. Nandeha nalafondreo izy nandeha nagnanaovandreo grand hotel io. Tanim-panjakagna anie io. Hum. Ny anah za fo député navita agnatin'ny 4 mois, navita ny ino anao de reglage, anao tsisy raha nataonao bôko tsisy raha vitanao, magnabe kibonao, donation amizay amin'ny assemblée ao, tsisy raha vitanao Diego. Za neme Docteur Stephane, anontania Stephane fa zay niaraka nianatra teo tam Saint Joseph teo. Io Saint Joseph ny Diego io, niaraka nianatra zay ndraiky Docteur Stephane, koa tsy raha izy agnary jerinazy, za mbô magnambara izy azovy tsara be izy ary ino niarahane nianatra tam Saint Joseph teo, Frère Mariste teo. Témoin zegny zandry Laurent. Tsy niany anao ndeha mpianatra za Docteur Stephane bora reglage. Anao fa deregle frère, deregle, namono vôla anao io sa fe kapoakan'ny moraba latsaka mikapokapoka karaha jaky, anareo jiaby baka aretigna araiky moly araiky. Zay ny amavoanareo e, mamono vôla adignanareo vahoaka. Ben oui! Anareo rango an-kibo fa mavandy ziska anareo teraka ziska anareo fa matoe lahy matoe vavy mbola mavandy fo! Anareo moa mivolagna zay vahoaka tsisy mémoire. Zay misy mémoire ny lohako plus que anareo. Ary bokeo tomobile andeha ampiasainao ramasenao haitra, andehanao tondrasanao fatin'ny vahoaka, zegny anao olo misaigny. Magnanaova karaha mera. Zoky lahy Jean Luc, hitanao pompier nivolagny, igny pompier navy aminay Diego, alhamdoulilah. Igny mera hainay miasa ary mavita ninazy plus zandry lahy Judicael mbo andeha sambava atsika boka io fa tsy anao bora reglage oh 4 mois za nahavita nde anao 4 mois navianao eo nino raha mba nataonao ampodiana vola mpianatra tam cité ny nalainao anao koa lehilahy ingahy fa tsy eo anao mikatramo Diego mihina volam-bahoaka velogno am volam-bahoaka tsy mahavelon-tegna. Deregle anao frère, anao deregle. Anao mandeha maskriny mikosoaly anao mangalatra vola mpianatra, mpianatra zalah. Abus de confiance agnaran'zegny brr dereglage tsao tsy hainao. Siteny anie mbola velogno ry afaka mivolagna aminao amizegny. Ary teto atsika naregny mpianatra nitaregny vola io tsy namianao mpianatra. Ny any oh za mahita lalagna mandefa anareo mpianatra andeha hagnano karaha nataon'i Jack Palance mamangy Norbert ta Sambava koa bôka izy oh za mahita couloir andefa mpianatra andeha any Allemagne ndraiky ny any volan'olo no hanin'i Jack mpianatra tsy roso andeha hagnano izy koa bora de reglage io tandremanareo vahoaka any Diego atsika managna université tsara atsika managna polytechnique tsara atsika managna professeur proviseur mpampianatra tsara zay ety mianatra teo nefa zehe en tant que zehe metisy zay nahavita tsakaren'ny vazaha miasa aza kadikadalain-dreo andeha en Allemagne andeha Suisse tsy haiko andeha en Chine tsy haiko Canada mavandy reo io andeha hihina volanareo parce que fanjakana tsisy vola ny fagnakaramandreo vahoaka amizay vandivandesandreo eto tandrema vahoaka any Diego vadiky sambava atsika hay zalahy mamangy Norbert mamangy Norbert za tam place-nao nivolagnin'olo be karaha igny am masom-bahoaka masom-pirenena ary mason'izao tontolo izao mamangy Norbert za megnatra be kiaky za tam place-nao vao volagna ny papa igny kiakandra za fa nagnamboatra valizinakahy za miala sambava. Ho ratsy aminao anie raharaha fa nambarako anao teto zegny Jacky, ho ratsy aminao raharaha ataonao asambava io. Mirina raha nataonao ta Diego boka zao raha nataonao sambava io, zegny anie nampilefanao ta Diego, ambarako anareo vahoakan'i sambava, tandrignesa raha ambarako anareo ahaizan'i Jacky fa za mahay izy. Ho re tany ren-danitry raha volaniko ty, ary mamalia anao Jacky anao koa fa matra raha volaniko ty. Mamangy Norbert. Quartier nisy rô, tanàna nisy rô. Tanambokatra. Quartier tanàna Nahabe io Mamangy Norbert Jack Palance io Tanambokatra. Zegny mahay Diego mahay Tanambokatra. Ino raha misy am Tanambokatra? Anareo koa mahay Tanambokatra io ao misy place zay kahiandreo hoe Rostock. Misy raha zay ao kahiagna hoe Rostock. Am Rostock io misy couloir. Oh! Tamin'ny couloir tao ny tany pitran-dry Jack sy ny forongony, lafaminy, nahabe rô io. Tanambao 4 Rostock amin'ny couloir tao. Ary tamin'izy igny, zay efa nikaiky agnarana Jack Palance io, mamangy Norbert io fa nikahinay agnaranazy hoe sarimbavy. Fa maro anao Jack e. Magnontania olon tanamboa 4 am Rostock eo nareo hoe azao ma sarimbavy teto zay volagno. Jack Palance mamangy Norbert. Mazava ho azy, hitantsika am paozinany fomba sarimbavy. Normal izy tsisy vady, azao manambady olo jery karaha io. Koa tsy magnainga adala foagna. Ndre za koa nisy fahignana nanambady Jack io nadosiko fahignana havako zay nanambady izy io tsy olo fatao vady. Katramo karaha izy io tsisy tadio goto. Mavandy ka io toetrinany io toetrinazy mbola izy ta Tanambao 4 couloir any Rostock. Mamalia anao jiaby. Maro maro kibo araiky ro ameko temoin anao araiky amy kibo araiky aminany. Anao koa mizaha rahalahiny zegny anao mivolagna ty donc ambagna amy jaky balance. Ho an'izay mahay lalagna regional six io zegny ataondreo fa national six. Anao koa baka Diego andeha Sajoavato. Anao avy Sajoavato tsisy mpagnano vulcanisation na mpagnano pneumatique. Mpagnamboatra pneu koa tsy rahalahiny. Anao mizaha manafo Sajoavato io anao tsy mila magnontany. Ndre anao tafivolagna hoe ay ty moa ambagna amy balance jack sa ambagna amy mamangy Norbert. Igny rahalahiny. Misy fagnahy, misy jery. Ndao nareo magnontany rahalahiny igny baka agnambarany anareo karakory ataony mamangy Norbert Jack Palance. Amindreo voatrika raiky izy farany fa nisy nul kapotra izy hitanao reo. Vava be fo fa tsisy ta raha. Izy ambarako anareo zegny. Mandehana nareo ary Tanambao 4 am Rostock am couloir atao baka. Anontania olon'i Diego fa mahay raha zegny. Sarimbavy agnaranany oty ary noho izy mikatrokatramo ndraiky mavandivandy amin'olo nilefa izy baka ary nandeha aminareo sambava agny. Tody tany malemy izy nagnorigna angady, niany izy magnano bevava aminareo sambava agny. Vangoa tefa tsofiny gauche droite miaraka tefa akato izy adosoanareo fa mahamesy eto any izy hitanareo io. Asaivo mody an-tanànanany, an-tanam-boakaty ary. A Diego volaniko zegny. Fa tegna isaorako anao ray aman-dreny. Miala tsiny, miala fondro, miala satroko za papa. Niany za manogno ny agnaranao eto tsy firegnana. Ianonjazafy Marcellin. Koeza ray aman-dreny, azafady. Za tam place-nao mamangy Norbert, nivolagnin'olobe. Izay efa nitondra voafidim-bahoaka na tamin'ny solombavambahoaka zegny na tamin'ny ben'ny tanàna ta Sambava, za koa voavolagna karaha igny za ndre fanigny ndre za toragna haiko lalagna mody aminay agny hozy izy Docteur JB. Aza roasigny za hozy izy JB fa haiko lalagna mody aminay agny. Modia amin'ny tany navianao ingahy fa anao fa halan'olo. Rô ny ray aman-dreny anie nivolagna igny e, rô tsy tia toetrinao, rô tsy mila fagnahinao. Mamangy Norbert, député Sambava, ary izy vice président ny assemblée province autonome ny Diego. Vice président n'ino anao? Blanc président anao amin'ny assemblée, dikany blanc zegny. Bado anao, be pan, be fa tsy ve, be pan, bado président ny assemblée. Anao farany bado aminareo président ny assemblée jiaby. A Tsimbazaza zao. Za nefa mivolagna aminao teto mamangy Norbert. Ndao zahava am dictionnaire volaniko taminao alohan'ny anao hagnano propagande, ino definition ny volagna hoe propagande? Non, anao kapoaka miraba latsaka mibabababa. Izy ray aman-dreny nahateraka anao, mahatarimy anao ny volagna anao. Ah Jacky, anao koa tsisy jery amin'igny frère. Anao tsisy andro koa maha sauver anao. Za tam place nao volaniko za fa niala teo. Fa nialako sambava 100 mètres parce que nao ray amandreny mitsy no nampambogiana anao frère. Reo tompony fa nivolagna anao tsy bakao. Mirana la banane. Zay ne volaniko ce sont des clandestins izy io ne tsy le mandeha botry vedette milefa ireo io clandestin ny Madagascar. Baka Digo nandeha Sambava sans papier, baka Befandriagna Nord nandeha Ambario, Ambario be sans papier. Même chose partout à Madagascar ireo io. Apa koa izy nivolagna tsy megnatra anao jiaky. Io volaniko hoe. Aminareo votraka raiky volaniko, anao farany fanihy, kapoatry, bado, za ko nomenareo jiaky. Matoa ny haiko quartier tragno mipitranareo ta Diego Tanambao 4 couloir en Rostock za mahay anao jiaky. Mamangy Norbert. Izy naboeliko teo azovy marigny jiaky sarimbavy. Zegny nahaizan'olo anao tary. Hum. Anareo ndraiky prix ino ministre ny travaux mira fo bado ary ministre ny travaux publics. Route nationale mamakivaky Sambava centre. Hainao azovy tompon'andraikitry ny route nationale jaky? Tsy la mairie. Même zo mamakivaky agnivon'ny tanànanao. Travaux publics tompon'andraikitra route nationale, route départementale, communale zegny ny any commune. Bado ty. Dikan'izegny tokony tagny ministre ny travaux volagninao fa tsy maire any Sambava. Ndre anao tokony remercie izy, izy mba nigratigraty nanapitampigny nagnano tip top. Fa koa anao hiambigny ministre ny travaux publics bado io eh! Ohatr'izay fa nanjary fôtaka route nationale mamakivaky Sambava io. Abôkô anao tsy megnatra frère, anao mivolagna lalagna ambany ary am Jovena ary, zegny ny mahay Sambava metra ny volaniko zegny. Judicaël nagnamboatra io frère fa tsy anao, anareo navy nagnapetaka plaque hoe miasa ho anao ny région, nino asan'ny région nataonareo Sambava nino? Ya nareo niasa parce que nareo nalainareo directeur ny Sovany io nataonareo ministre ny agriculture am fotoagna zio nampidirinareo amizay chinois parce que igny faritry ny Sovany io igny zay mahay Sambava mahay tany volaniko zay faritry amboleny Sovany io igny fasiky mainty ary faritry farany mamokatra tsisy karaha faritry Sambava io zegny asa nataonareo jiaby balance Mamangy Norbert député ny Sambava mahaiza megnatra ingahy. Maire teo taloha aloha zandry frère Judicaël Navy izy io boka maire teo taloha izy io tsy haiko donc za koa tsy diso ahitsia za izy koa tsy maire any Antalaha izy io député ny Antalaha donc tania izy dossier ndraha zegny continuation d'etat continuité de l'etat nataon'i Judicaël correct hoe niala nandeha Antalaha fa tsy anao baka agny Tanamboakaty agny am Rostock agny andeha hagnanta ahe tanàna any Sambava za mahay tanàna Sambava plus que anao frère za tsy mpifindra monigny karaha anao ah anao zao koa hiala Sambava eo sa andeha ia koa aza aminay anay mandeha aminay Ambariobe fa anao koa tatrako aminay Ambariobe agny draky anao tsy avy Tanamboakaty raha aminareo ry haiko aminao. Anao koa niala Sambava eo ndao mody am rahalahinao sa Jovato ry magnampy izy magnano pneu ary anao mamely tegna farafaharatsiny anao mba mihaino vola am vangakaty zegny momba Jack Palance manonga atsika Antananarivo ankapobeny amaragnantsika izy hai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 a misy zalahy zay boka Antananarivo ao. Isaka izy mandeha mivavaka za mahita izy mitondra baiboly. Io boka karaha bora deregle koa boka io. Raha tsy mampiragna reo ndraiky bora deregle ny bora deregle laharanany fa joby. Fa ny zalahy ty isaky izy andeha hivavaka izy mitondra baiboly. Niany izy naheno kritiky raha marigny ary nazava. Ny volagniny fikambanabe ny eveka. Tsy azao volagniko zegny. Ndre manohina agnarana azy tsy tiako, ery tiako magnino Raharimaka, Rasarimaka, tsy haiko Rasoarimaka. Donc zegny rahalahiny Kotofetsy parce que agnaranazy Maka. Gouverneur ny Tananarivo. Za boka tsy tia magnano Analamanga zay parce que za tsy mahay Tananarivo, aia Tananarivo io misy manga. Za tsy mahay, ndre reo magnafitra manga baka aminay Diego any, izy zao manga Antombato ndraiky namakia jiaby zao fa lôsin'i Ravatomanga, eto atsika Diego tsy hihina manga koa baka. Reto boka zay raha mivadiky chiffre alaindreo. Dikan'izay nareo vahoaka Madagasikara, nareo tsy mila mpagnarivo tsao nareo losy mandilitra reo. Mangano taom-bato namakia fa membre Ravatomanga za magnambara anareo vahoaka zao io. Ndao magnontany anareo koa fa matra za. Manga raiky zalahy vangetsika Diego 2005. Manga raiky. Nefa ny manga zay taloha ndre agnombitsika mihinagna izy gratuit. Zao ndre agnombitsika fa tsy mihita manga hoany parce que ramasen'i Ravatomanga. Manga ndeha vidiko 2005. Ndre za nangirian'ny razako Diego quelle heure koa. Mbo avy teteky volaniko. Heureusement dernier chance tsika io lasaliny io Diego. Fa io koa nalainy Mamy Ravatomanga koa lasaliny io eh! Veloma Saïd Omar. Hay Ravatomanga mambaranao kely. Ravatomanga io zao re reko za tsy haiko mi-confirmer fa za fo manompo vola hono ary hono à la réunion any fa nahazo ny arety tsy fahasalamana. Hum. Rasoarimaka, Raharimaka. Agnaranao fa Rasoa. Abôkô Raharimaka, rahalahin'i Kotofetsy. Maka zay bôka haiko rahalahin'i Kotofetsy. Ino raha novolagnin'ny gouverneur Antananarivo? Ndray mpiara-dia aminao agnatin'ny groupe-nareo tgv, Mapar, Salopard, Upar, Batara ao Hery Rasoarimaka fa nivolagna niaiky fa marigna raha nivolagniny eveka regny fa anareo fanjakagna tsy mety avijery. Tsy azovy nivolagna zegny, ndao zahava emission don-dresaka. Senateur Tahina. Mba sambany izy nagneky fa marigna raha volagniny. Anao gouverneur, anao milanja baiboly ndraiky anao mivolagna fa hoe mampiady olo ny fikambanan'ny eveka. Za place-nao za fa tsy milanja baiboly fa napodiko à l'église baiboly. Déjà anao fa voky vola halatra ny vahoaka, mampabontana anao io karaha logo-n'ny Michelin. Hitanareo vahoaka pneu Michelin igny? Za boka logo-nany igny, sarin'ny laolo igny. Vatagnanany be lohanany hely. Logo-n'ny Michelin, manomboka izao anao kaiko logo-n'ny Michelin. Ataoko Michelin agnaranao. Za tsy mahay manognona agnaranao raha makamaka anao ty. Gouverneur Antananarivo de tsy henatra izy, tsy hainao fa regny anie iraka an'Andriamanitra e, ny eveka eto ambonin'ny tany e, iraka ny papa e, matoa papa mitety zao tontolo zao mitsakaraka la paix. Ary matoa rô eveka regny nivolagna raha jiaby regny, hitan'ny papa raha tsy manjary ataonareo à Madagascar, normal, anao ma mivolagna rô eveka reo mivolavolagna fahatany koa tsisy fitohanagna baka am papa, Rasoarimaka, mba mandiniha lesy e, na hely ara lohanao ampiasako kô, aleo tandrignesantsika raha volagniny Rasoarimaka. Moa no ray aman-dreny ara-panahy ary ataoko hoe raha ny filazana ny fitantara fotsiny hoe zao no tsy mety, ty ny vahaolana, tsy maninona. Fa le milaza zavatra tsy misy porofo, milaza zavatra hoe tonga dia mampitsikitsika ny mpitondra fanjakana, mila tokony dinihana ihany. Satria anie ray aman-dreny ianao e! Ray aman-dreny, ny ataoko hoe ray aman-dreny izany hoe eveka izany ary fitondram-panjakana ary indrindra fa ny filoha Andry Rajoelina dia miheno an'izy ireny fa misy ataoko hoe misy fomba filazany azy misy zavatra noteneniny masiatsiaka ataoko angamba tsy maha tsy natokana ho an'ny mpitondra fivavahana ilay zavatra noteneniny fa ny vahoaka moa lasa hoe mampirisika ny vahoaka tsy tatinareo intsony izao sy ny sisa zavatra ohatr'izany izany lasa hoe Sanatria ve dia ny mpitondra fanjakana, ny mpitondra fivavahana indray no hitarika ny korontana eto Madagasikara? Ary hitantsika fa miezaka ny fitondram-panjakana ary be ny zavatra mbola narenina teto amin'ny fitondrana an'ity firenena ity. Ary isan'izany rano io rano io dia tokony efa. Fa tamin'ny 20 taona lasa io no namboarina. Izany hoe ny filohan'ny Repoblika tsy mipetra-potsiny amin'izao. Vao afakomaly alina izao izy hitantsika fa nandeha tany amin'ny Sadec namaly ny olan'ny Sadec tany. Ny filoha tena mitady ary mitady vahaolana ary izay foana no teneniko hoe misy tompon'andraiki-panjakana eto an, misy tompon'andraikitra ny tsirairay an, samia tsika manao ny asany, samia mamaha ny olany ao anatin'ilay izy. Aminy daholo anie ny mpino katolika e, rehetra rehetra. Raha eto aho dia mbola mba samy miteny, inona moa no mampiroborobo ny fiangonana zandriny eto Madagasikara? Fa noho ny ataon'ireo fiangonana lehibe manao politika miditra amina politika. Fa tsy mipetraka maha ray aman-dreny. Afaka miteny izy hoe tsy misy tokoa ny rano, marina izany. Afaka manome vahaolana izy. Raha simbana ary ny tontolo iainana, simba ny tontolo iainana, tsika ihany no manimba anazy. Dia omena tsiny ve ny fitondram-panjakana? Fa zay aloha ny amin'ny fiainana koa izay e! Matoa ianao zay mbola tenenina manao zavatra ianao zay. Inona no ataoko hoe fanentanana ataon'ny fiangonana be dia be ka atao anatin'ny fanambarana iny ohatra mba hiaro ny tontolo iainana, mba hoe tsy tokony zao no tokony mba fandraisana andraikitra ny vahoaka koa ao anatin'ilay izy. Fa ilay izy an, lasa miditra raha mijery manokana ohatr'izao dia lasa hoe tafiditra amin'ny resaka politika koa ve ny fivondronan'ny eveka tao anatin'iny. Resaka eveka moa no nitomboanao ny resaka teo an, mino aho fa tokony hipetraka amin'ny maha ray aman-dreny azy ry zareo an, manoro hevitra, milaza ny zavatra hitany fa tsy mety, tsy mampaninona izany. Ary efa teniko ombieniombieny anie izany e, nenaha rehefa miteny ny mpanohitra hoa tsy tonga dia miteny aho hoe tsy mety izany teneniny izany fa manadihady aho dia mifampiresaka amin'ny tompon'andraikitra rehetra dia mitady vahaolana. Miezaka ny filoha amin'ny fanarenana Madagasikara hoe afaka vita ny mandat-ny dia mba miova Madagasikara. Ary izany Madagasikara miova izany koa anie misy andraikitra ny mpitondra e. Mpanao solaire efa tonga 10 volana tany Tamatave, mipetraka fotsiny tao. Raha tsy tena miteny ny filoha, miteny ny praiminisitra ve dia tsy handray andraikitra an'ilay tompon'andraikitra. Izay no teneniko foana hoe aza matoritory tsika eo amin'ny rehefa mahazo toerana fa ity toerana ity an tena mandalo. Rasoarimaka, tsy haiko anao mitandregny sofigninao raha volagninao fa volagnanao mihodikodigny zandry. Anao be am vatagna fa anao zandriko. Volagnanao mihodikodigny. Azao ma nagnambetraka reo gouvernement-nao reo reo. Io tsy za, io tsy Beriziky, tsy Barabasy, tsy Joachim. Fa praiminisitra nareo nivolagna magnano entretien. Zay vahoaka nefa mivolagna tsisy raha mandroso, tsisy raha mandeha. Na sosialim-bahoaka, na ekonomia, tsisy, tsisy. Anao mivolagna hoe fiangonana zandriny miroborobo, normal miroborobo, aleonay lavitry mandeha mandeha leglizy fiangonana zandriny, tsy karaha mandeha aminareo mpavandy Rasoarimaka, gouverneur Antananarivo, Michelin. Aleonay lavitry mandeha ary manompo Zagnahary, zay eh manompo Zagnahary fa tsy manompo olombelogno, Rasoarimaka hery e! Azonao? Za frera ambarako anao za tam place-nao napetrako antragno baiboly za mandeha mivavaka tagnana 10. Olom-pirenena reo eveka reo managna zo managna hiteny. Koa tsy manjary raha ataonareo amy maha ray aman-dreny reo eto mampivolagna reo. Raha ataonareo koa manjary eo anie tsisy olo hi-critique anareo e. Fa raha ataonareo tsy manjary Rasoarimaka. Tsy manjary 15 ans anareo io, 5 ans midriky 6 ans nareo io, ino raha manjary? Anao boko mbola misy le temps sofinao mamaregny raha volagninao. Fa miezaka président république, izy zao lasa agny hijery ny olagna sadec. Ndre problème ny Madagascar tsy voavahan'ny président nao ke, izy andeha hamaha problème ny sadec? Batara. Madagasikara ely io tsy voavahan'i Rajoelina problème, andeha hamaha problème ny sadec. Sadec koa tsy Madagasikara zare ke. Maro. Africain agnatin'ny fikambanamben'ny SADC. Nino problème andeha andesina andeha agnala baraka tegna sady andeha agnala baraka Madagasikara fa zay fo ne raha hainareo Hery Rasoarimaka rango zay 15 taogno zay nareo nagnala baraka nagnala baraka nagnala baraka Madagasikara tsisy raha nataonareo indrindra fa anao soit disant anao gouverneur Antananarivo capitale ny Madagasikara mba ambaraza edy Rasoarimaka raha vitanao Antananarivo aboaha ampizahava volagna zegny raha angatahako aminao. C'est pas la peine za andeha handany herinaka aminao andeha hagnano débat ndraiky anao fa ça sert à rien hoy izy ny vazaha ampamoaka tsy nia za aboaha ny raha nataonao amy maha gouverneur Antananarivo anao capitale lalagna tsy vitanao capitale tanàna tsy voadionareo capitale maloto mantsiny capitale rano tsisy capitale abôkô anao mbola misy le hafa 20 taogno problème rano ke fa nagnino 15 taogno koa nanareo io e dikan'izay boka tagnatin'ny 15 taogno sur 20 ans nareo tsisy raha nataonareo matoa tsy voa résoudre nareo rano. Manaova calcul fleur, ataova calcul 20 ans sur 15 ans nareo io ny raha ny vitanareo. Abôkô anao misy le temps volany fa hoe magnano ary tsy mandry zay mijery izy mandry aligny ndray tsy mandry matsagna zay me raha ataony ndraiky vadiny problème nany zegny fa matoa izy na avy eo de merde izy mitsakaraka magnano fa tsy coulé Madagascar, coulé Madagascar. Anao fo maraindraigny ah misy zegny hoe tratra koa ta Singapour ô, ah misy volamena tatra koa tatsy a Thaïlande e, ô zegny hoe bois de rose tatra tatsy hoe Rasoarimaka fa ela zalahy nahafatesan'i Kotofetsy e, ela zao ny ô maka raha tokony ataonao amboara Antananarivo amy taogno avy anareo mirebaleba andray COI ha nalain'ny Fran nalain'ny Macron baraka izy tsy avy ary reo fa nivolagna ary tsy mety tsy ho vita io COI sommet COI atao Madagasikara. Rasoarimaka mba vadibadio mpito lesy lela za fa magnambara anao aleonay lavitra mandeha mivavaka amindreo eglizy zandriny regny mandeha amy leglizy azovy ma olo tegna mpamangy haligny matsagna ary anao toujours ambodiny Rajoelina igny mandeha amy père Pedro Akamasoa tsy hainao fa père Pedro anie agnatin'ny fahefagna didin'ny Vatican e. Père Pedro anie agnisan'ny eveka e, agnisan'ny mpitari-pivavahagna e, fa izy ny tsy mampiragna izy, izy magnano soa ho an'ny vahoaka. Fa nareo magnano soa amin'ino? Soa amy tegnanareo Rasoarimaka soit disant anao soa. Ny resaka anao resaka environnement azovy nanapaka atiala jiaby nagnondragna bois de rose palissandre mbarabaka azovy zio nareo nagnano autoroute tsy le fanaovanareo autoroute ny problème fa le fanapanareo ala jusqu'à olo vahiny cap 29 mivolagna ary tsy mankatoa io fanaovanareo autoroute io fa manimba lalàgna manimba ala anao bôka mivolambola vahoaka fo. Rasoarimaka mba dinia lavitry lesy le fiteny e fa tsy eo finaritra misolelaka sy minono asa atao karaha zegny le raha frera. Mijanona Antananarivo fô tsika. Za tiako volagna ny Général Angelo, eto za mba magname anao point hely e, Général Angelo préfecture préfet n'Antananarivo, ary mba tiako volagna nataonao igny ho appliquer-n'ny préfet magnerana an'i Madagascar, parce que. Dama Arsène, za fa tsy hagnano anao président o monsieur, Dama Arsène e, CNI, za fa ela nagnambaranao teto zama. Mialà anao amy CENI fa tsy leonao ô. Tsy sakinao hampiatra lalàgna. Mazava volagna ny Général Angelo Nomoaly mikasiky raha mandalo amty resaka propagande ty. Donc amognosaka vola amognosako volagna ny Général Nomoaly koa misy fiavian'ny fikorontagnana amty fifidianagna aty Madagascar ao anao voalohany responsable Damarsène président CENI. Parce que anao magnano be lalàgna agnatin'ny CENI, lalàgna tsy sakinao appliquer-gna. Or le olo mandika lalàgna aboakanareo CENI, olon'ny fitondragna. Fa zigny koa zay nagnaraka raha nataon'i Mamangy Norbert ta Sambava igny. Ah! Mitsangagna nalaky anao Damarsène. Izy igny koa zay nagnano karaha nataondreo tsy lany mpaniny ndraiky loup-garou aminay Ambario be io. Aa nitsangana malaky anareo CENI. Fa tsy sakinareo CENI. Anareo ne ny tegna mampikorontagna ty fifidianagna ty e. Nandalo fifidianagna présidentielle, CENI tompon'andraikitra. Nandalo législative, CENI tompon'andraikitra. Navy zao fahatelony, mbola anareo CENI fo Damarsène, trois fois anao volagnin'olo. Olobe nao io. Za tam place-nao za fa ni-demissionne. Aleo tandrignesantsika volagna fagnazavagna nataon'i Général Angelo, préfet Antananarivo. Amin'ny ankapobeny moa izany dia efa manomboka mafanafana satria miha manomboka miha manantona izany ny fotoana sy ny andro fifidianana ka fampatsiahivana fotsiny izany fa mijanona fa ao anatina régime déclaratif isika, tsy midika akory izay hoe mibaranahana eo no manao izay tiany atao fa misy ihany ny fepetra izay tsy maintsy raisina. Ny fampiasiana tsy azo atao, ny fanokanoka tsy azo atao, ny fankasitrahana tsy azo atao fa atao anatin'ny fihavanana malagasy izany ny fampielezan-kevitra izay atao amin'izao fotoana izao. Tsy azo negligena izany ny any amin'ny réseaux sociaux ireny fa tsy maintsy recopier-nay, recopier-na izany atao confrontation amin'ny zava-misy hitanay. Izay koa mandefa agent de renseignement ihany moa izany amin'izay toerana rehetra rehetra izay, izay manao tatitra à temps izany amin'ny zavatra rehetra rehetra dia eo izany ny ahitana an'ilay azo andaminana azy izany amin'izay rehefa atao ilay confrontation izay. Tsy maintsy misy aloha izany ny ouverture d'enquête hoe inona no nahatonga an'ilay any dia iza no nanana fahadisoana dia en fonction an'izay izay no mi-saisir ny mi-saisir ny CENI izany. Tsy manana fahefana izany ny préfecture hanasazy an'ireo le candidat izany fa tsy maintsy mi-saisir ny autorité compétente izany izay mikasika ny sazy mety hihatra amin'ireo candidat izay tsy manara-dalàna izany. Zegny. Mazava volagna ny jeneraly igny, préfet Antananarivo igny, Damarsainy, anareo zao zahavan'olo jiaby, anareo ceni, ampiara lalàgna, tsy hoe ke député ny tgv izy na député ny Ravatomanga ke anareo fody vava, ampiara lalàgna, tsy hoe ke candidat ny tgv izy mapara batara ke hoe nareo ceni mamody vava, ampiara lalàgna Damarsainy e, kôfa tsy sakinao mialà, bongosa entagnanao modia Tamatave, agny baka tany fiavianao koa. Modia Tamatave frère zokilahy. Jeneraly igny io, sambako za nankato ary misaotra ny Prefet Antananarivo, Jeneraly Angelo. Nazava volagna anany igny, eto zay mizaha nareo koa le Prefet amy région, amy province, ho sakinareo ve hagnano karaha nataony Jeneraly Angelo Prefet Antananarivo igny, amin'ny Ambariho be ao baka laisse tomber. Zay koa hiambigny préfet nay ao aa io tsy volagna io sady gila no moa ny marigniny tsy haiko zao asa bagna donc tsy sakiny magnaboaka nifinany j'espère mampalahelo. Ke za fa mampitandrigna anao zao kila Arsène Dama, koa nisy korontagna fifidianana io he! Sarosarotra aminao zalahy tafidriky agnatin'ny jet-n'i Rajoelina na agnatin'ny jet-n'i Ravatomanga lakoro ben'ny ta Madagasikara koa vaky. Za magnambara anareo jiaby agnatin'ny fitondragna ty, koa vaky lakoro ben'i Madagasikara ha! Fa maromaro namaky lakoro be tô zay, ao ny tafilefa ao ny tsy tafilefa. Zegny tsy tafilefa aloha tsy maintsy miditra lazoly. Amaragnantsika izy. Za teto fa nikoragna ary fa nagnambara resaka ty ordonnance ty. Ataondreo andeha angalaragna vato ndraiky fangalagna vôla io ordonnance ty hoy za teto. Za tsy mamorogno, naka dossier mivolagna. Nino raha misy na avy amy raha nivolaniko ary nibaribary nanagnana temoin nivolagna raha nivolaniko. Nanjary vidigna vôla ordonnance zao io anao koa andeha angala izy amy tribunal. Ordonnance zegny tsy vangiagna vôla havako ô. Ordonnance ny électeur, électoral tsy vidiagna vôla, lalàgna baka aia ma reto tribonaly reto ô? Nampalahelo anao fa magnefa ny fokontany résidence non anao avy amy tribonaly koa mbola ahodignindreo gauche ahodignindreo droite alefandreo en avant en arrière anao bôkô angalandreo vôla mahazo ordonnance. Oh! Oh ry Ceni a! Oh Damar Ceni! Ameko dentifrice anao koa sofinao tsy maregny, ameko lunette anao koa tsy mahita, ameko solonify anao koa tsy mahavita mivolagna Damar Ceni. Aleo tandrignesantsika volagna zoky lahy ty. Ankapobeny moa izany dia efa manomboka mafanafana satria miha manomboka ny. Sarotra le maka ny autorisation tamin'ity tamin'ity moa zany na izany na izany moa vao sambako moa ny naka ny autorisation fa tena hitako sarotra fa ny fahitako azy zany dia hoe raha tonga ny fisokafan'ny fisoratana anaran'ny lisi-pifidianana aleo ry zareo tonga dia misoratra miezaka tsika misoratra ao zany fa ny zavatra ohatran'izao avezivezena ohatran'izao hoe soa ihany moa zany mba hoe faniriako te hifidy Handrotsaka vato tokana ho an'le olona tiako hofidiana ho lany ho ben'ny tanàna no mahatonga anah ity nanao an'izay ezaka rehetra izay ary antenaiko fa izao hatemboana sy ny ezaka rehetra nataoko izao dia hahalany an'io olona io izany. Manomboka amin'le maka certificat de résidence moa izany dia efa vola izay. Ny fivezivezenao satria Za aloha zany tsy afaka mandeha mandeha ino misy io? Mandeha tongotra mivezivezy hatreny Ambohitsoa, makany Andohan'i Mandroseza, makany Alarobia, dia frais daholo zay. Dia le tonga any amin'ny tribunal koa tamin'ny tribunal voalohany dia nolazaina fa tsy misy vola aloa. Rehefa avy eo dia hoe ah tapitra le izy dia tsy misy intsony rehefa efa tapitra le fakana ordonnance. Dia ny ampitson'iny naverina indray dia nomena varavarana numéro-na varavarana hafa indray anay izany nankao amin'ilay numéro varavarana anankiray faharoa dia nandoa vola 5000 ariary indray izany. Tokony Zegny raha nisy. 5000 ariary anao mangala ordonnance. Isaorako nagneky nalaigna feo zoky lahy igny, ny mampalahelo sembagna izy igny, handicapé izy igny, maro quartier notognoniny regny haiko Tananarivo, 15 taogno za teo, tsisy quartier mariniriny reo quartier notognoniny regny, magnefa vola taxi, magnefa vola taxi, magnefa vola taxi, ahodikodin'ny tribunal zaho izy, ô ry tribunal. Mba malahelo reny sembagna regny ve nareo? Mba managna eritreritry ve nareo malahelo mahinakinaka reo ny handicapé regny nampitetezinareo Tananarivo za malahy igny? Bôkô mbola nangalanareo 5000 ariary hozy izy angala ordonnance. Fa maromaro taogno nipitrahako ta ivelany tagny e. Za tsendriky nangala vola nangala ordonnance ke nila nagnefa vola tsendriky maro raha misy a Madagascar aty za nefa nagnambara anareo teto vahoaka malagasy teteky atsika andeha anjangoany mbo angalandreo vola. Anasa vody amy ranomasy mbo angalandreo vola. Faraparany kôko ny fitondragna ty volaniko aminareo, mitandrema tsika. Amaragnako izy Ambarabio Sambava, ny olo magnantsara anareo zahava, ny olo magnamboatra tanànanareo zahava, ny olo mankatia zanakanareo, rahalahinareo, anabavinareo, zandrinareo, asidinareo, teratany karanareo mitany fiavianareo zahava. Fa regny tsisy andra ny hamadika anareo, tsisy andra andeha andafy tanànanareo ary tsisy asa andra ny handrobaka tanànanareo ary ahita asa. Fa k'aza magnano karaha zalahy raiky sarimbavy tanamboa quatre rostock ary igny hoe malandy malandy. Mba mbarazako no mamaingy Norbert, Mamy Ravatomanga mahito sa joby? Mba mbarazako no mamangy Norbert. Banque mondiale, Joby. Mba mbaraza koa ny mamangy Norbert. Tompony radio vanille, Joby. Mba mbaraza koa ny mamangy Norbert. Anareo fanjakagna ndraiky nagnafatra vazaha feky nitondra jirama mbola pourri fo vazaha. Joby. Mamangy Norbert, amboara valizinao. Ndao anao mody à Diego na anao mindao amin'ny rahalahinao à Soajovato. Vahoaka ny Sambava, tsy miala amin'ny zandry lahy Judicaël atsika. Ary eto zaho misaotra anao zandriko Judicaël. Aza mamaly fa olo adala regny, mamono vôla regny, rô iny efa mibongy fagnarany fo magnano lamby e. Mazava anie volagna jeneraly Angelo igny e, atsika zao mizaha amizay ino volagna ndeha ho volagnin'i Damarseny ry zalahy ao amin'ny ceni. Miambigna anao za Soavina. Mpagnano gazety anao ary solontegna mpagnano gazety ao amin'ny ceni. Miambigna anao koa za le zalahy araiky amin'ny ceni ao ketikety igny, karaha ty igny. Azovy tsy haiko agnarananany, Tarek tsy haiko Tarek tsy haiko Touareg, ata Touareg. Hum. Olon'ny lalàgna bôka anao. Miambigna anao koa zahay amin'ny raha novolagnin'i Jeneraly Angelo, préfet-n'Antananarivo igny. Izy mihitsy nivolagna. Agny amin'ny ceni ozy izy antsika zao mitandregny ino ny hafatra ataon'ny ceni. Igny raha nataon'i Mamangy Norbert Tasambava igny. Igny raha nataon'i Tsilanipanihy ndraiky Lovolovolo Loup-garou Tambariobe igny. Damarsaine e! Mivolagna anao olobe. Amba Victor o! Deux ny tsika Ambariobe. Zandrilahy Judikaely ny tsika vahoaka Sambava. Veloma tompoko.